Fifaliana hatrany no hiarahabana anao sy ny ankohonanao ao anatin'izao fandaharana manokana izao. Manonona ny fiadanan'ny Tompo ho aminao sy ny ankohonanao. Ankehitriny eo anatin'izao fiaraha-mivavaka izao dia manasa anao handray am-po izao vavaka toy izao satria ny Andriamanitra ivavahantsika dia Andriamanitra mamaly vavaka. Andeha tsika hiaraka hanondrika ny lohantsika ary hifantoka ao anatin'izany vavaka izany. Andriamanitra Tomponay ô, Andriamanitra nahary anay, Andriamanitra tia anay ary nahatonga anay ho tonga zava-misy eto amin'ity tany ity. Ankehitriny ny mpanompo vavinao, Ranabavy Sania, dia mangataka vavaka manokana amin'ity anio ity. Ray ô, Ianao anie hamindra fo manokana aminy sy ny ankohonany, ary hanome azy ireo ny hery sy ny tanjaka ary indrindra fahasalamana. Marary izy, Ianao anie hanaisotra ny loharanon'aretina, ka hanasitrana azy amin'ny fomba mahagaga, amin'ny fomba manokana Ianao Jesosy malala, ary hanome azy ireo ny fiadananao sy ny fahasoavanao. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy. Amena.